publicité. Vovo Maraina, eto amin'ny radio antsiva, isaky ny mifidy ora soefany, ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Besoin d'infos, un CIV radio. Fotoana ny fampalalam-baovao voalohany eto amin'ny radio antsiva no arosoana tompoko lasy tompoko vavy vomenanao vetrany ireo alohateny. Nisy tamin'ireo sekoly teto andrenivohitra no nanapa-kevitra ny nampiato ny fampianarana mialoha noho ny firongatry ny valanaretina koronavirus amin'izao fotoana. Ho amafisana kosa ny fanadiovana an-tsena eto andrenivohitra manoloana izay fitombon'ny olona vao marina fa mitondra ny tsimokaretina koronavirus izay. Nolaniana ireo solombavam-boaka kosa ny volavolan-dalàna mahakasika ny tetibolam-panjakana 2020 sy 2020 rehefa nasipantsiny. Vita ho maly kosa ny fiainoana ireo olona voaroroy amin'ny raharaha Apollo 21. Talata 15 volana desambra taona 2020 sy 2020 manatitra ny araba tompoko lasy tompoko vavy ary manasantsika ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny namana Kenina no mikirakira ny lafiny tekniky ajatina Randrimisana kosa no anolotra ny fampalalam-baovao. Maro tamin'ireo sekoly no efa nanapa-kevitra ny nanakatona ny fianarana manoloana ny fiakaran'ny tany olona mitondra ny tsimokaretina koronavirus amin'izao fotoana. Anisan'izany etsy amin'ny Collège Saint-Michel Amparbe sy ny etsy amin'ny sekoly Providence Amparbe izay nanapa-kevitra ny nampiato ny fampianarana hatramin'ny fiandohan'ny taona 2020 sy 2020 raha ny fantatra moa dia nisy tamin'ireo mpianatra tao amin'ireo sekoly ireo no fantatra izany fa nitondra ny tsimokaretina koronavirus ka nandraisan'izy ireo izay fepetra izay. Fa vao niakatra moa ny tanyireo olona voan'ny COVID-19 teto amin'ny faritra Analamanga dia nandray fepetra ny ankamaroan'ireo sekoly sasany tsy miankina ao ireo efa nanakatona ny sekoly, ao kosa ireo nanamafy ny fepetra fiarovana mba tsy hiparitahany izany valanaretina izany. Na ena araka izany isan'ny mpianatra isaky ny W ankoatr'izay ny fanasana tanana matetika. Mbola maro moa ireo ankizy no tsy manao ary vavahorina tonga any ampianarana ka anisan'ny fepetra tsy maintsy nampiarina izay fanaovana ary vavahorina orina any an-tsekoly izay. Raha matora Benja Nicole talen'ny sekoly tsy miankina iray no nanaovana fanadidiana raha tsika takisao. Ny fandaminana ety anivon'ny sekoly tena manentana arak'izay azo atao mihitsy an'ireo ray aman-dreny sendra mandalo eto amin'ny sekoly sy ireo mpianatra amin'ny fanaovana arovava sy orina, kanefa mbola maro be hatramin'izao no tsy manao an'ilay arovava sy orina mandeha mianatra. Ny antony hitanay mahatonga an'izay tena sepotry ny fitadiavana ny ray aman-dreny ka na ny savony anasana ireny arovava sy orona ireny ary tena be dia be ny tsy manana isan-tokantrano. Hitanay taratra izany any amin'ny fandoavana izy ireo ny saram-pianarana satria ny ray ampahatelon'ny ray aman-dreny amin'izao fotoana izao no mahavita ny saram-pianarana volana novambra eto amin'ny sekolinay. Dia eo mihitsy ny tianay anaovanay antsoavo avy any amin'ny fanjakana hoe mba jereo re ireny ray aman-dreny mampianajanaka ireny, na dia ataoko raha hoe amin'ny fizarana savony isatrano na le ONG afaka mikarakarany mahakasika an'izay hoe mba izarana savony isatrano ry zareo ahafahany miady amin'ilay valanaretina. Sarotra be ny andefa ankizy andeha ody rehefa tonga eo izy noho ny accident mety ahazo azy eny an-dalana eny raha lefanay ody izy amin'ny ora tsy firavana. Dia tsy maintsy ampidirina ihany fa ao am-pianarana no manaja ny elanelana dia manasa tanana matetika. Mitombo ihany koa ny fandaniany sekoly tsy miankina, tsy maintsy misy mantsy ny fandrarahana fanafody anatin'ny efitrany fianarana sy ny faritry ny sekoly raha ny fanazavana hatrany.
si to nivan sekol matet ke zaino manao desinfectioni sal de classe sintoktan sin toilet am pianatra de manasa tanana am savony fona am pianatra na votonga na avion am toilet de manasa tanana am rano sy savony fona tena ny ampy mihitsy ny depensa de la sahirana izay ecole privé amin'izao e miaina ao anaty fahasahiranana tanteraka ny jirama miakatra ny karama mpampianatra tsy maintsy aloha ara-potoana de miampy an'la savony isan'andro tena ao anaty fahasahiranana tanteraka izay Fa zava-dehibe hatrany amin'ny ady atao amin'ny fisian'ny valanaretina coronavirus amin'izao fotoana ny fampiankarana ny hery fiarovana hoy ny dokotera Ratrimovony Jean-Claude raha ny zava-misy mantsy dia misy tamin'ireo mpandeha izay anitra teto Madagasikara fa voamarina fa mitondra ny tsimoka aretina coronavirus kanefa voalaza fa efa vita vaksiny avokoa izy ireo midika izany fa misy hatrany ny fiovany endrika ilay virus voaporofo ihany koa izany fa tsy maro tanteraka amin'ny valanaretina coronavirus ny fanaovana vaksiny fa tokony ajaina hatrany ireo afepetra sakana rehetra amin'ny fiarovana amin'izay fipartany valanaretina coronavirus izay ho ity mpitsabo ity arantsika takizao dia hita ihany koa hoe raha ny tokony ho izy olona efa voan'ny vaksiny efa navita vaksiny daholy a reo mpandeha tonga eto amintsika ireo nefa ny dia mbola mitondra ihany an'ilay valinaretana dikan'izany dia tsy hoe ny vaksiny no tsy mandaitra fa misy la variant zany misy mutant zay tsy mety tsy andairany ny vaksiny ka tokony zany nahoana na raha ohatra fa vita vaksiny azy ny tena dia tokony anaja ihany a an'la resaka barrière sanitaire izay natao hatramin'ny voalohany inona moa zany nay moa zany amin'la fitsaboana malagasy dia miverina foana amin'la hoe mila ampiakarina mila atosika hery mpiarovana ao anatin'ny tena io dia efa hatramin'ny voalohany mihitsy zahay dia efa nitena an'izay zavatra izay hoe any no tokony amafisina ary hitantsika tateoriny ny borofony fa hoe misy le olona zay marefirefy na olona marary manana aretina taizana aretina reny a dia nasiny ny coronavirus mafy ka ny zavatra atao zany amin'izao fiverenana an'izao troisième vague zao a dia okare anamafy ny herin'ny vatany tsika io tsika malagasy dia manana zava-maniry maro afaka ampiakarana an'izany hery miaro atsika izany ary zay ny tena tokony afantarany izao tontolo izao fa malagasy dia manana ny fitsaboany a amin'io resaka coronavirus io tokony tandrana kosa ny rehetra mialohan'ny anaovana ny vaksiny satria mety ampiakatra tampoka ny tosidra izany tsy tokony anao vaksiny raha toa ka misy ny soritra aretina toy ny gripa hoy ny olona iray izay nanao vaksiny ka voatery tsy maintsy manaraka fitsaboana noho ny fiakaran'ny tosidra ataoriana izay fanaovana vaksiny izay raha tsika takizao zany hoe za zany a efa tensionné efa ampolo taonany maro de nefa tsy maintsy natao io vaksiny io noho ny atona de vao navitan'io vaksiny io aa de miakatra be ny tension koa sady nanavy be a misy fanafody am'izao hoaniko a mampitsonika raha nomenanahy de tsy maintsy mitosy mbola manapotra an'io fanafody io a am'izao mbola mitoy le izy ao anatin'ny folo andro fa ny zavatra tsy voatandriko kely zany a tami'izay nanao vaksiny tamin'ny herin'ny androany io a gripe a tamin'ny fotoana io de io moa dokotera ny teny hoe amin'ny manaraka tandremitsara tsy hoe tsy tokony anao vaksiny fa tokony misy zavatra kely natao aloha na tamin'io gripe ke satria gripe faran'izay malefaka ala izy no heveriko fa de tsy isefehany eny isefehany kely ihany nampitombo
tokony tomby any zany le tension fa misy herin'ny tombony kely zany hoe alohan'ny nanaovana vaksiny zany raha azoko tsara de mitrety any de raha misy zavatra fahafa de tsabona aloha iny fahavoazanao iny a hositana tsara zay manao an'le vaksiny fa za zany somary grippe kely tamin'le fotoana nanaovana vaksiny grippe fa grippe malefaka de nefa na nisy anina kely any tena mitongana be mihitsy zany le fiakaran'le tension e tsy tokony ho tonga tany amin'ny 18 zany nanakatra fa io za somary grippe kely io natonga ny navina be tao anatin'ny roa andro vavy nanao vaksiny aloha zany nialatsinainy tamin'ny herinandro any tsy naninony fa nanomboka ny talata atoandro amin'izay tsy ny larobe tontolo ara laka misy tontolo nanavy be aloha de ny somahany iny zay vao niakatra be le tension zay ny fandehaninazy anato mila mitandrina kosa ny rehetra amin'izao fisin'ny valanaretina coronavirus izao satria maro sady ireo tratra manao osoka amin'ireo karazana vokatra vita malagasy izay natao hiarovana amin'izay valanaretina coronavirus izay hoy hatrany dokotera Ratrimivony Jean-Claude. Marina tokoa izay raha fa tonga le zavatra ohatran'izao zavatra mafy mahazo ny firenena mahazo ny malagasy de eo koa be mpanaroaroatra ihany koa de ohatran'izay zao le hitanay tsy elakory firoborobony le contrefaçon zay hita ataony zareo amin'ny bomfosa sy karazana huile essentielle reo de efa hita any amin'ny faritra reo sahady ary izay a ny antso ataonay amin'le mpanjifa hoe any amin'le toerana fantatra no mangala andreny vokatra malagasy ireny a fa aza makamaka foana eny amin'ny sisiny eny satria mety ampididoza ihany koa zany fampiasana an'izany zavatra any satria tsy fantatra zay ao anatin'ireny a tsy fantatra zay fomba fampiasana an'ireny a de lasa makamaka foana. Izy io betsaka ny fiarovana araka ny lazaiko teo misy a azo atao ny hevoka tsotra de tsotra afaka manao taony ny olona hoe mampangotraka rano de arotsaka fotsiny ny ravina kininina na ravi tsara de efa midonaka ao amin'ny efitrano zany na any ampiasana mba erovana satria ireo virus io de mazava ho azy fa misircule any amin'ny rivotra ihany koa izy a dia raha fa mba manana an'iny ianao a dia mba misy fiarovana dohatr'izay koa moa le bomfosan'lendresa lazaintsika hoe mety misy contrefaçon am'izao fotoana amizao zay azo atao a fiarovana azo soroana an'izany valana aretin'izany a sy ataoko miaraka amin'ny sakafo zay mbampatanjaka ny tena sy iarovana ny tena. Mamafisina kosa ny fanadiovana ireo tsena eto Antananarivo renivohitra manoloana izao fiakarany tany COVID-19 sy ny fotoana mampiakatra ny vokatra letsi sy ny manga izao. Rehefa fotoam-pavaratra takizao dia miparitaka ireo odina letsi ka misy ny fanentanana izay ataony eo anivon'ny kominy Antananarivo renivohitra sy atao amin'ireo mpivarotra mba hitandro ny fahadiovana amin'ny fanariana izay fako amin'ny toena izay voatokana amin'izany. Andray matory Jara Andrainarisoa atalentsena eo anivon'ny kominy Antananarivo renivohitra no resaka atoy izao izay tany vontsina moa zany manentana ny mpivarotra foana manentana ny mpividy ihany koa fa mpivarotra aloha zany ny tena nitantanina eto a de misy foana ny fanentanana zay ataonay a ny vontsina misy ihany koa ny fiarahana amin'ireo mpivarotra zany manao an'ireo fanadiovana fahobe satria isika zany zao de tafiditra indrindra ao anatin'ny vanim-potoana fahavaratra zay iakara ny voankazo zany hoe amin'izao fotoana izao zany ny tena misy ny fako ny vanim-potoana amin'ny fahavaratra izao ka dia zay no anentanany amin'ny mpivarotra hoe tokony anaja ny fahadiovantsika tsirairay azy tsika tsirairay avy tompony andraikitra amin'izany tsika ka ho anareo mpivarotra manarinary fako a eny amin'ny toerana izay tsy tokony anariana dia manasazy zay dia fanentanana voalohany nataonay a omaly dia fanadiovana faobe miarana tamin'ny mpivarotra sy ny ekipa ny tsena zany hoe io tsy voamaly a fefa misy foana zany io a hatramin'izay fa fa tsy manana tetibolana
tetibola anatokana ho an'ny fetikosany ankamaroany ireo fianakaviana ananovana fanadedena maro ireo mitsinjo ny volana janoary eo ihany koa ireo matahotra amin'ny mety iverenany fiibohana indray akoatr'izay moa ireo sahirana ara-pivelomana fotsiny dia miaina tahaka ny fiainana andavanandro ihany izy ireo na dia vanim-potoanany fetiara izao toy izao ny fanadediana nataony namana ravaka eritsitoaina ohatranay dia tsy dia misy fanomanana firy ohatra ny fiainana andavanandro ihany ny hoe miara-mivavaka ny am-piangonana fotsiny dia izay dia zay ohatra ny fiainana andavanandro ihany e tsisy dia tsisy fanomanana mihitsy zany ohatranay manokana tsisy tetibola homanina amin'izany mihitsy fa dia efa ny fiainana andavanandro ihany fetin'ny krismasy aloha tsy hitazay hoe iova fa ny angatahana aloha mba tsy dia isovoan'ity aretimandoza COVID-19 ity resaka sakafo ohatrany aloha ohatrany tsy dia isy iova firy e ohatra ny hoe fiainana andavanandro raha hoe alahady ke ohatra ny alahady tsotra ireny ihany raha ohatra ny anay manokana satria tsy maintsy mitsitsitsitsy ihany satria tsy fantatratsony ray zay hoaninyeo rehefa vita io fety io sao dia sanatria hoe confinement indray na ohatra izany dia aleo aloha mitsitsitsy kely an'izay ho an-tanana fa mahazatra aloha raha ohatra ny anay fa tsy dia misy fiovana loatra indrindra tato anatin'ny taona vitsivitsiny isinyity valana retinyity ho an'ny ankizy kely madinika ho an'ny zafikely aloha dia efa ndray aman-dreny mbola manany fa raha ohatra anay manokana efa tsy dia misy ankizy anaovana an'izay tsony amin'izao ary ny hoe akanjo vaovao krismasy kiraro efa tsisy an'izany tsony amin'izao fa dia efa tsy eo ihany ny avadibadika e fa tsisy fifidianana n'izany vaovao izany tsoa dia raha ohatra ny eo amin'ny tokantrano misy anay dia ohatra ny andavanandro ireny fa mbo manatombo kely fotsiny izy eo amin'ny tetibola eo amin'ny telo alina eo izay aloha ny vomana aloha hatramin'izao eo amin'ny eniny eo zay no homana amin'izay fa akizy ny ankabiazana ny homanina amin'izay zavatra zay dia mbo fafa hoe vidzavatra zay lokanna andavanandro ohatrany hoe mba tsaratsara ireny e dia mahafa mahita vatsasa ny fiefany dia efa ao izy aloha ndraindray mitombo ndraindray arakarak'lay totepiana satria tamin'ity gouvernement ty zao sarosarotra ihany lay andanina vola dia misy eo aloha no atao satria mbola tsy fantatra ny ana dia tsy maintsy mba sinambombava kely ihany fa zay aloha nitakatra zay zany zay le izy aloha tsy voamana hoe anina fa efa kaikaiky ty alina ity vo zay azo ao dia efa janona mihitsy hoe atokana hoe ty fa ny apetrana aloha hoe napetraka tsy ampy satria sarotra be le vidim-piainana amin'izao fa miakabidy nolanin'ireo solombavimbahoaka teny anivo ny anteny mairam-pirenena Tsimbazaza omaly kosa ny volavolan-dalàna mahakasika ny tetibolam-panjakana 2020 nisy ny fanitsiana nataon'ireo olona momba ity tetibolam-panjakana ity mahakasika ny tetibola 200 miliara ariary izay saika ividianina ireo entana ilaina andavanandro ka natao fampandehanandraharaha eo anivo ny ministerany toekarena sy ny fitantanam-bola izany fanitsiana efa nataon'ireo voamiera ny toekarena sy ny tetibola ity fanitsiana nataon'ny loolona ity ho kosany solombamboka andriamiasa sododa filohan'ny voamieran'ny vola sy ny fitantanam-bola eo anivo ny anteny miera-pirenena raha ntsika takizao ny fanazavany io zavatra nasorona io efa commission finance tato amin'ny assemblée nationale efa nanarany io fa tsy nekeny tao amin'ny plenera le izy de rehefa tonga tany amin'ny sena ala izy a dia nasoron'zareo tany de miverinaka ty aminay dia nandalo tao aminay a de tsy lozika amin'ny tenanay zay raha ohatra hoe andahany le izy fa nylaninay le izy a nasorona 200 miliara iny a de narehefa nadenaka aniny opération d'ordre de amin'izay fotoan'izay 200 miliara io asaka le atao provision anividianana an'le PPN zay vao mity ny fanahina no mety tsy atafaverina ity vola ity kosa no anisany nanakana amin'izay tsy nandaniana ny fametrahana izay tetibola 200 miliara ariary no kasaina ividianana ireo entana ilaina andavanandro ireo no antony nampisalasala ireo parlementaira mahakasika izany hoy ny sekretera jeneraly eo anivon'ny ministera ny toekarena sy ny fitantanam-bola andriamatoa Andry Ramanam-panoarana rahantsika takizao ny fanazavany teo amin'ny fandrefesana zainga ny lasana azy na risque amin'ny garanti homen'ny fanjakana no tsy nampitovy ny hevitra lay fa hevelina fa hoe ambony la risque dia
atao ohatrany hoe efa koa atao nyfandany mpolam-panjakana zany le garanti satria efa ambony ny mety hivoany le vola. Raha ohatra kosa ka ambanimbany le risika dia mijanona ho garanti ihany izy, dia samy hafa ny toerana misy azy zany eo anatin'ny tetim-polam-panjakana amin'izay fotoana izay. Dia teo no tsy nampitovy hevitra, misy nanao hoe mety ho ambony, misy manao hoe tokony ho ambany satria araka ny nazavain'ny ministra teo hoe PPN moa no afarana, tsy dia tena hoe misy risika loatra ny tsy atafaferena ny vola makasika an'izay. Dia nafindrana akany amin'ilay quarantine aloha ilay opération d'ordre izy. Fa mitaky ny ananganana ny CESC na ny filankevitra ara-toekarena sosialy ary kultoraly ary kolotsaina firaisamonim-pirenena sy ny sehatra tsy miankina rafitra izay ahafahana mifanakalo hevitra iarahana amin'ny fitondram-panjakana hoentina ampandrosoana ny firenena. Ny taona 2017 no efa voasoratra atao amin'ny lalam-pandroenana ho an'ny repoblika fahatelo izany, ary mbola voatazona atao amin'ny lalam-pandroenana ny repoblika fahaefatra saingy tsy mipetraka hatramin'izao. Rafitra tsy mpanapa-kevitra fa finy fifanakalozan-kevitra eo amin'ny samy firaisamonim-pirenena sy ny andrim-panjakana rehetra misy ny CESC. Mitondra fanazavana mahakasika izay ny filohan'ny fivondrona ny mpandraharaha eto Madagasikara na ny fivompama Andriamatoa Arivo Rakotondrasanjy no miresaka toy izao toy fandraisam-peonaingo malala Natalia. Fa ny tena tombony lehibe amin'ny fisin'ny fijoroan'ny ty rafitra anankiray zay voalazany lalam-pandroenana ity any dia ny hoe vory ao daholo izay voankasy ny resaka fampandrosoana rehetra eto Madagasikara. Ny antony dia zareo zao raha ohatra ka fomba fijerin'ny sehatra tsy miankina irery no entina mpandrosoana dia mety izy zany a le risika hoe mifanohatra amin'ny fomba fijerin' zareo mpiaro ny tontolo iainana. Ohatra raha tsy miresaka fotsiny tsika ohatra amin'ny raha tsy ny hoe resaka momba ny voalazan'le degré mesi ny étude impact environnemental, re zany mizatra mila fampiresahana ary mila arindra ny lalàna rehetrarehetra zany misy eto amin'ny tany sy ny firenena zany mba tsy handria tsy mba tsy handeha ila ka ho lasa sakana amina fampiasam-bola na sakana ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana na sakana amina zavatra maro. Zay tena hitako hoe tena tombony lehibe ary zay ihany no tena nandringa ary mampitarazo indraindray hoe efa misy lalàna mivoaka fa tsy mivoaka ny degré satria tsy nanontaniana ny tare na tsy fantatra ny fomba fijeriny tare. Ary tiako tsindrina tsara mihitsy a fa ny hoe matetika zany fomba fiasa amin'izao ny atao zany amin'izao fotoana izao a rehefa miasa dia matetika foana rehefa misy krizy kely zany a eny amin'ny sehatra tsy miankina na any amin'ny zareo mikarakara amin'ny firaisamonim-pirenena na ny zareo mpiaro ny tontolo iainana zay vao antsoina daholo ny rehetrarehetra. Isan'ny miteraka olana indrindra amin'ny fanatanterahana tetikasa eto amin'ny firenena ny tsy fijoroan'ny CESC. Anisan'ny farinerinandro teo moa ny fivoriana izay nitanterahany firaisamonim-pirenena roy ny avy amin'ny sehatra tsy miankina sy ny avy amin'ny solombam-bahoaka nandinika ny tokony ametrahana ity rafitra ity eto amin'ny firenena. Nivoatra nandritra izany fa isan'ny vomera manokana na ny komite ad hoc atsangana ametraka ny tondrosotra rehetra ametrahana ny rafitra. Mitondra fanazavana mahakasika izay Andriamatoa Ndranto Razaka Manarina avy amin'ny firaisamonim-pirenena hatrany. Ny dingana eritreretina zany atreto aloha zany dia hoe satria manomboka mitovy le fomba fijery dia isy zany karazana komite ad hoc hitsangana andrafitra n'le atao hoe feuille de route zany. Ao anatin'izany feuille de route zany ny fanangonana ny atotakevitra rehetrarehetra zay efa nisy efa voankona hatramin'izay fa tsy nitambatra zany, fa ao anatin'izany koa ny fitadiavana hevitra filana hevitra zany amin'ireo conseil isan-karazany efa misy satria tsy iainga amina tsy misy ty fananganana ny CESC ty a efa misy ireo conseil isan-karazany zay efa misy eto amin'ny firenena hoentina mandrafitra anazy. Fa anisan'ny anankiray tena zava-dehibe amin'izy ity koa dia le tsy tena misy zany le sehatra ofisialy ahafahan'ny sehatra tsy miankina sy ny firaisamonim-pirenena hifanakalozana amin'ny fitondram-panjakana, nefa manana hevitra be dia be izy ireo zany amin'ny resaka hoe ny lalàna fandiniana lalàna
fambolina lanana fa ao anatiny koa misy plainte citoyenne be da be voarainy firaisamonim-pirenena raha tsy tazia anaovana azy zany lasa misy fitakiana tsy mirindra zany dia io koa afaka hitondra an'izay zavatra zay fa ny tena zava-dehibe aloha aminay zany eto zao dia hoe tokony hitsangana io matony soratana ao anatin'ny lalam-pandrenana ary io nataoko hoe espace de dialogue zany officiel ahafahana fanerasera zany amin'ny samyzay samyzay aloha voalohany indrindra firaisamonim-pirenena sy ny sehatra tsy miankina fa amin'ireo antrim-panjakana isan-karazany koa ho an'ny solombam-bahoaka dia tsy maintsy afara amin'ny fitondrana tolo-dalàna ny fanapaha-kevitra azo raisina taorian'ny fionana efa vonona ny rehetra anetsika ny ananganana ny sehatra ifanankalozana hoy ny solombam-bahoaka Joasy Eleonoro rahantsika tahaka izao io moa zany tsy maintsy afara amin'izay satria efa voafaritra mazava anaty lalam-pandrenana fa ny lalàna fahizorona ametrahana n'io rafitra fifanankalozana io na izany na tsy izany a ny lalàna eto amintsika ihany mamaritra hoe na miainga avy any amin'ny gouvernementa na miainga aty amin'ny mpanao lalàna ny lalàna izay laniana sy mihatra eto amin'ny tany sy ny firenena fa misy dingana maromaro atongavana amin'izay a ifanakalosana akanatsokevitra ifampianoana araka ny voalazako teo ka eto aloha zany a dia tapaka ny hevitry ny mpiaraka fampidinika teto hoe ametraka an'izay a komity komite adoka zay a dia ifandray fampitsinjara ndraikitra ny tsirairay avy a dia aorianan'izay zany a dia roso mindalana parapahatongavany lalàna tokony laniana eo anivony antenimerako tota fa tapitra omaly kosa ny fianoan'ny fitsarana ny fiarovantenan'ireo olona roapolo voaroroy tamin'ny raharaha fikasana ifofony any filohan'ny repoblika Andrajoelina na ny raharaha Apollo 21 jeneraly Ampirinasa Dimy no namarana izany tetsy amin'ny fitsarana anosy omaly atontolony andro moa no nanatanterana izany andrasana anio na mety oram-pitso faravatarany arak'izany ny didim-pitsarana mikasika ity raharahagoavana mikasika ny filoham-pirenena ity tamin'ny anorasy dimy ambin'ny folo minitra teo eo no tapitra tanteraka izany ka nanambaran'ny mpitsara ny mety ho toy fitoizan'ny raharaha amin'ny tian'io ity efa tapitra nametraka fanontaniana tamin'ireo voampanga avokoa moa ireo mpisolo vava azy ireo omaly mety mbola isy any anefa ny famerenana ireo voaroro hiaro tena eo anatrehan'ireo mpitsara sy ireo mpampanololalàna ambony miandraikitra ny fitsarana nyity raharaha ity isan'ireo nangataka izany ohatra ireo mpisolo vava andrafanoarana Paola izay tsy nandaha ny fanoratany tetim-panoarana misy ny tetim-bola anatontosana ity fikotrehana famonoana ny filoham-pirenena Andrajoelina ity samy nandaha ny fiampangana azy ho tafiditra ao anatin'ny fikambanana ny jiolahy anatanteraka ny Apollo 21 avokoa moa ireo olona roapolo voakasika hatramin'ny tomboany fitsarana azy ireo tamin'ny fahaenina ny volana desambra lasa teo fa voafidy tantana ny ligna nalamanga amin'ny taranja judo kosa Ramatoa Vola Raelson izy ihany no candidat narotsakofidina ka club raiky ambin'ny folo no nifidina ndritra izany atao anatin'ny fivorimbe no tanterahan'izy ireo ny herinandro lasa teo ny folo tamin'ireo no ananao eny hitantana ny ligy mandritry ny efa taona fandroana izany Ramatoa Vola Raelson ny fampiroboroboana ny taranja judo sy ny fifandraisa amin'ny resam-pirenena moa no tena anisan'ny ho ataony laharam-pamehana ao anatin'izany Ramatoa Vola Raelson filohan'ny ligna nalamanga amin'ny taranja judo no miresaka momba izay teo fifandraisam-peo ny faly ajanena araka ny efa hita teo amin'ny assemblée générale moa izany dia ny tena maika ary lehibe indrindra dia ny anaovantsika ametrahana ny statut an'ny ligue nanalamanga sy ny règlement intérieur izay tsy nisy mihitsy hatramin'izay izay efa tokony nataony tamin'ny mandat teo aloha moa izany fa mbola tsy vita noho ny antony maro samihafa dia ny antona teo izy donc iny izany loha izany voalohany manarak'izay a ny raha araka ny hitantsika angamba dia efa miavitsy mbevitsy amin'izao a ny judoka eto analamanga na eran'ny Madagasikara mihitsy arany dia ny tanjonay izany a dia ny développe a ny andehanao recrutement na judoka eto analamanga aloha izany voalohany moa izany satria eto ny faritra iandraiketana dia ny anonce recrutement izay a ny ny asa faharoa izany lehibe miandranay
ny fahatelo a dia ny competition moa izany tsy azo adino a izay ho ataontsika isaky ny ambaratonga ny ohatra mazatra ihany miatomboka any ampoussin a hatrany amin'ny veteran izany a organiseny ny ligue nanalamanga daholo izany rehetrarehetra izany mbola ho hita izay fa miankina amin'ny situation sanitaire raha ohatra ka tsy dia mirongatra loatra i covid a dia tokony tsy olana ny organise an'izany moa misy koa ny fédération izay manoana anay ankehitriny a dia iarahantsika miasa miaraka amin'ny fédération daholo izay lalao iraisam-pirenena ho karakarain'ny ligue nanalamanga izay koa ny antsika mamarina ny fampalalam-baovao tamin'nyity maraina ity atsivina aminao vetivety ary ireo nisongadina nandritra izany anisy tamin'ireo sekoly teto andrenivohitra no nanapa-kevitra ny ampiato ny fampianarana no ny firongatra ny valanaretina coronavirus amin'izao fotoana ho amafisina kosa ny fanadiovana ny tsena eto andrenivohitra manoloana ny firongatra ny valanaretina coronavirus nolaniana ireo solombam-bahoaka ny volavolan-dalàna makasika ny tetibolam-panjakana 2022 rehefa nasian'ireo olo-olona fanitsiana vita ho maly kosa ny fianoana ireo olona 20 voaroroy tamin'ny raharaha Apollo 21 ankasitra ny anao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao tamin'ny ity maraina ity isaonany koa namina teknisianina kenina ny sy ny kirakira ny lafiny teknika amin'ny valora ny namina mpanao gazety mbola ho avy teo ny tatra ny akondro gazety izay nivoaka tamin'ny ity androany ity ajatina randria amin'ny sainy mametraka ny manapitafa vetivety tompoko lasy tompoko vavy.